THB Tour Majunga ny faha-4 ka hatramin'ny faha-6 septambra eo amin'ny bord de mer. Ohatran'ny rehefa mahazatra zany, tonga ny vacances ty dia THB Tour Majunga no ataontsika zany. Izy io dia ohatran'ny mahazatra dia hisy ireo animation be dia be, spectacle atolotra ny THB ho an'ireo public rehetra izay ao Majunga amin'ny fotoana io. Ny zoma ohatra dia miaraka amin'ny Big MJ tsika ny spectacle, dia hisy ny concours na Guetta. Ny asabotsy kosa nisy ny spectacle ny Stéphanie, dia concours na Miss Vacances arahina discothèque géante mandra-marain'ny andro. Ny alahady kosa dia ny tarika Ambondrona no mamarana ny THB Tour Majunga. Fa mandritra an'ireo 3 andro ireo dia hisy ny animation podium miaraka amin'ny Fouillet sy animation DJ miaraka amin'ny DJ Brian sy DJ Nikiti Mano. Rehefa THB Tour moa zany, marihana fa eo ireo stand be dia be, stand THB izay ho velarina amin'ny bord de mer ny Majunga iny, stand izay hivarotra boisson Star, tsakitsaky isan-karazany. Zany hoe na ny kely na ny lehibe zany ahita fahafinaretana daholo any sady manao vacances moa zany. Ny par rapport amin'ilay concours noteneniko teo, na Goeta io na misy io, dia mitentina 600 eo ny loka hozaraina, miampy ireo loka izay azo avy amin'ny partenaire anay moa zany. Fisoratana anarana amin'izy io moa zany dia fandefasana SMS Goeta na misy, manelanelana kely, anarana dia espace dia numéro de téléphone. Numéro de téléphone andefasana azy any support de communication anay any efa misy daholo. Mampiavaka kely an'ny THB Tour Majunga amin'ity dia sokatra ho an'ny partenaire ny Star. Dia misy ny partenaire anankiroa miara-miasa amin'ny Star amin'ity, amin'ny THB Tour, dia tsy iza fa i Blue Line sy Madoto. Blue Line zany eo amin'ny resaka télécommunication sy ny ohatran'izany, internet, ny Madoto kosa eo amin'ny resaka hoe automobile, moto, accessoire. Dia zareo ireo amin'io manolotra zavatra ho antsika. Amin'ny Blue Line moa zany dia mandritra ny 3 andro ny fety io dia misy foana ny wifi gratuit mandritra ny site ny THB Tour re manontolo zany. Dia misy wifi gratuit ho an'ny zay olona rehetra tonga any tsy ankanavaka. Dia ankoatran'izay, eo amin'ny standin'ireo partenaire anankiroa ireo dia misy ny hoe animation sy promotion ataon-dry zareo, ary manolotra ihany koa ry zareo ireo lot, indrindraindrindra zany Blue Line eo amin'ny hoe voalohany amin'ny concours Miss, ny eo amin'ny concours danse Goeta, dia manolotra décodeur Blue Line TV anankiroa zany.